Any amin'ny faritra Boeny ny filohan'ny repoblika sy ireo mpikambana maromaro ao amin'ny governemanta nanomboka ny maraina teo. Foto-drafitrasa maro no otokananao Mahajanga mandritra ny 3 andro. Na ny FMA na ny UCTU dia hita fa samy namerina ny sarandalana amin'ny fiara fitanterana eto Andrenivohitra R100 avokoa androany. Sandary adjudant chef iray miasa ao amin'ny G6 no nitifitra ny vady amanjana no mahaly alina noho ny fifamaliana nisy teo amin'izy ny vady. Avy eo dia nitifiteny izy tsy nisy avitra ny ainy izy efa mianaka ireo. Pankafy, mpanakanto namana sy ireo mpifanerasera no tonga marobe nanome voninahitra sy nankahery ny fianakavian'i Loïc Arkotondrina tetsy amin'ny Palais de Sport Mahamasina omaly alina. Ankafaliana mpitiavana tomboky lahy sy tomboky vavy no anolorana ny arahaba omba Piraritsoa ary misaotra anao misafidy hatrany ny fahitalavitra viva antsika anokafana izao fampahalalam-baovao izao ary araka ny efa natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa dia any amin'ny faritra Boeny ny filohan'ny repoblika sy ireo mpikambana maromaro ao amin'ny governemanta nanomboka androany mandritra ny 3 andro dia foto-drafitrasa vita maro no otokanana any an-toerana nahazo ny anjarany manokana ao anatin'izany ny fampianarana sy ny fanabeazana satria vita ary notokanana androany tao Mahajanga ny trano fatorian'ireo mpianatra ao amin'ny Université Nambondrina toy izany koa ny lycée Manarapenitra ao Amborovy. Judikela Randrenirina eo amin'ny sary ny Ando Razandraibe. Raha voajereny ety ivelany dia hita fa efa antitra ny lozan'ny toetrandro ireo tranon'ny mpianatra eto Ambondrina eto amin'ny Université ny Mahajanga. Ary raha toa miditra mijery ny fomba iainan'ireo mpianatra ato anatiny dia tsapa avy hatrany fa fiafiana isan'andro no iainan'izy ireo eto. Tsy vitan'io fiafiana fa fijaliana satria terany trano mitete be voalavo ary misy fiatraikany amin'ny fianaran'izy ireo zany. Zay ato 12 agnatina porte farabakely tery fo zay zo. Tsy fandanja le nombre anay zegny ny trano misy zay na resaka fandrahoagna zegny milahatra zegny zay olo 20 zegny samby manana hanina anazy milahatra zegny zay mahandro. Milahatra iseky andeha WC andeha douche. Zay zegny isan'ny raha tegna olona sidragnonay magnoloagna zay maro zegny. De misy fantraikany fianaragna anay zegny satria magnitsika fotoana zay tara zegny zay amnoloagna zegny. Tsy mitsambitombo nefa ny mpianatra miditra eto amin'ny université. Noho izany dia nanangana ity trano vaovao fatorian'ny mpianatra ity ny fanjakana. Misy efitra 770 azaka mpianatra 300 amin'izao vao miditra izao mba hampilamina fianaran'izy ireo ny fahazoan'izy ireo trano mendrika. Mendrika trano fonenana sahazazy ny mpianatra indrindra amin'ny anjerimanontolona ny université. Efa amatorany maro no tsy nisy fanamboarana trano fonenana ny mpianatra zany marina sa tsy marina. Efa 20-30 taona mahery no atsisy trano fonenana fananganana trano fonenana ho an'ny université zany. Ozy za hoe ny fitiavana mila profony. Ny mpianatra dia tianay tompoko toloranay foto-drafitrasa mendrika anareo anova ny tantara mba atafitana amin'ireo amin'ny fianarana ahafahanareo mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena, fampandrosoana ny Madagasikara. Tofotsika amin'ny asa izany fitiavana zany. Ary ny dortoara toy ity dia akoatra ny eto Mahajanga nanamboarana ihany koa ny any Toliara, ny any Antsirana, ny any Penerives, ny any Tsirabe, ny any Morondava. Natolotra avy hatrany ireo mpianatra ireo fanalahidy ary asiana fahitalavitra ihany koa ireo efitra mba ahafahan'izy ireo anara-baovao sy hisokatra amin'ny zava-misy any ivelany. Ireo mpianatra mbola nomana fidirana ety amin'ny université ihany koa dia tsy diso anjara ireo mpianatra eny amin'ny lycée zany satria nahazo ny lycée mpanjakana faharoa azy ny sisy koa ny Mahajanga ankehitriny dia ity lycée Manarapenitra eto Amborovy ity ahitana efitrano fianarana 12, laboratoire, salle informatique sy trano famakiam-boky ankoatran'ireo birao. Sambatra izay mino kanefa tsy mahita. Fa ahoana kosa nefa ireo mahita fa minino chipy. Ohatra ny hafahafa ihany. Ka ahoana moa tsy inona fa efa mandroso isika, mampandroso na dia betsaka aza ny zavatra sarotra. Mahita an'izao foto-drafitrasa
lycée manara-penitra izay mijoro eto Amborovy zao. Raha efa tany amin'ny taona 80 tany hoany no nisy ny lycée Philbert Tsiranana teto. Ankehitriny tsika amin'izao taona 2024 zao dia manajoro lycée moderne manara-penitra satria mendrika an'izany sahaza an'izany ny mpianatra sy ny zanaky mahajanga mba hianatra amin'ny sekoly tsara, mba hianatra amin'izao sekoly mahafinaritra sy manara-penitra zao tokolavy. Betsaka loatra ireo zanatsika zay mandeha tongotra lavitra voa mahita sekoly mpanjakana na mandeha mianatra any amin'ny tsy miankina vao mba afaka mahazo fampianarana tsaratsara kokoa. Toy izao hoe tsy mendrika an'izany ny zanaky mahajanga, tsy mendrika an'izany ny zanaky Amborovy fa dia nalovantsika an'izao lycée manara-penitra zao ka nisan'ny mpianatra hianatra ato dia 900. Kanto ny sekoly miramirana ireo mpianatra andrato fianarana eto ary na ireo zandrin'izy ireo. Mahafinaritra be zany fahitako an'le foto-drafitrasa vaovao. Niafatra ho any ankizy kolokolo tsara ny foto-drafitrasa vaovao vao azontsika dia aza tena dia mba tandrovina amin'ny fahadiovana. Dia fisaorana lehibe zany atolotra anay mpianatra ho an'ny Andriamatoa Filoha nanomeanay ankizy ety Amborovy lycée voalohany. Sehatra nomena vahana sy ny masono fitondrana manokana nandritra izay 3 taona sy tapan'izay ny fanabeazana. Manam-pirofo zany ny foto-drafitrasa toy izao izay manampy isa ireo sekoly 1.700 naorina sy andalam-panamboarana manerana ny nosy ankehitriny. Ka ny faritra Boeny dia manana 520 amin'ireo ary ny 5 dia eto amin'ny sisikoan'ny Mahajanga voalohany satria tsy misy intsony tokoa distrika adino. Fa tsy diso anjara ihany koa fa nahazo birao-mpanjakana ny BNGRC ao Mahajanga ka ao Amborovy no misy azy. Ity izay notokana ny filohan'ny Repoblika androany ity arak'izany no birao voalohany fitantanana ny loza sy ny tandinjony any amin'ny faritra. Ahitana mpiasan'ny BNGRC ao amin'ny birao io izay hiara-iasa ihany koa amin'ireo tompony andraikitra eny fotony. Efa ahitana ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fiatrehana ny loza sy ny ambana samihafa ihany koa ao amin'ity birao ity. Tantely Vandriam Viva Mahajanga no mitondra ny andindin'izay. I Boeny no faritra voalohany nahazo ity foto-drafitrasa-mpanjakana misy ny birao territorialy ny BNGRC ity eto Madagasikara. Androany 12 volana Jolay no nitokanana tamin'ny fomba ofisialy izany niaraka tamin'ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina. Eto amin'ny fokontany Amborovy no misy izany ahitana birao miisa 7 sy angara lehibe iray ahafahana mitahiry ireo kojakoja anampina ireo mpiarabelona ao anatin'ny ameana. Izao moa no najoro ahafahana manafaingana kokoa ny asa miainga avy ety ifotony sy manakaiky kokoa ny vahoaka. Foto-drafitrasa voalohany nataony fitondram-panjakana hatramin'izay ny sin'izany fitantanana loza sy ny tandinjona zany raha ty amin'ny faritra satria ny hitantsika hatramin'izay dia hoe le bureau national zay any Antananarivo ihany. Nametraka viana ny filohan'ny Repoblika ny ametrahana amin'ireo toerana atao hoe ariska rehetrarehetra zany ny foto-drafitrasa toy itony. Ny efa vita amin'izao fotoana izao dia ny eto Mahajanga dia misy ihany koa ny any vita ohatr'izao mihitsy ny any Tomasina. Ahoana no fomba fiasa mazava ho azy fa tsy maintsy misy ekipa ny BNGRC izay miasa eto araka ny hitantsika moa dia miara-miasa amin'ny aty fotony ny BNGRC ao anisan'izany ireo gouvernora, ny préfet, ny olom-bafidy rehetrarehetra mety voakasika amin'ny zavatra toy itony. Fa kosa ny mpiasan'ny BNGRC zany no mijanona permanent izay miasa ato mandritry ny fotoana izay isokafany birao rehetrarehetra. Tokony atao vaindondra raho ny filoha raha nandray fitenenana izy ny fiarovana ny vahoaka manoloana ireo ambana samihafa. Zava-dehibe ny fananana izao foto-drafitrasa goavana izao entina mitsijo sahady ny hoavy sy isoroana ihany koa ireo loza. Ny adidin'ny fitondram-panjakana tokoa no mametraka ny birao toy izao anisan'ny adidy lehibe indrindra moa zany ny fiarovana ny vahoaka amin'ny ambana isan-karazany toy izany ny fiakarany rano na ny cyclone. Isataontsika dia miatrika an'izany cyclone zany foana ary raha tsy manana foto-drafitrasa manara-penitra lehibe hoentina miasy
mijery ny fomba iarovana sy indrindra ny fomba anampiana an'ireo faritra rehetra zay tratran'izany loza voajanahary zany tsika dia hosahirana. Efa hatramin'izay no rehefa misy ny cyclone dia eo vao hoe aiza ny vedette rapide, aiza ny tente, aiza ny fitaovana anadiovana ny rano fisotro madio sy ny sisa. Eto zao dia efa atsidiko arisady ny masoko, efa misy an'ny vedette rapide ao, efa misy ny matelas, efa misy ny fitaovana maro isan-karazany. Zany hoe zay le hoe gouverner c'est prévoir. Zany hoe fa rehefa mitatana ianao dia efa mitsinjo sady loza sy ny zavatra mety hitranga rehetrarehetra ary tafiditra ao anatin'ny vina napetratsika ny fametrahana an'izao birao mpanjakana. Indrindra moa zany fahatantananareo eto amin'ny BNGRC izao zay fantatra fa miahany vahoaka tsy ao amin'ny lafin'ny resaka ambana voajanahary ihany ny hoe Tondra-drano na Rivodoza, fa eo ihany koa ny fanampiana ny vahoaka rehefa sendra ny reny loza maro isan-karazany reny mametana nareo rehefa tonga ny valanaretina ohatran'izay natrehantsika teo ny coronavirus sy ny asa maro samihafa. Valovolana no feptaona nanamboarana ity fotodrafitrasa ity. Volam-panjakana madiodio no nananganana azy ao anatin'ilay hoe NPE mitetina 900 tapitrisa ariary. Aorian'izao hiasa eto avy hatrany ireo ekipan'ny BNGRC eto Boeny. Mianga avy eto avokoa ny angom-baovao rehetra amin'ny fitantanana ny loza sy ny tandin-doza aty amin'ny faritra. Faraky ny efa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa dia efa miverina 900 ariary avokoa ny sarandalana amin'ny fiara fitaterana eto Andrenivohitra androany, na ny ao anatin'ny FMA na ny UCTU dia samy nampiatra io sarandalana io avokoa raha ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazetinay Fandresena Miray sy Eugène androany. Efa samy mametraka fisy misy soratra fa 900 ariary ny sarandalana ny akamaroan'ireo fiara fitaterana eto Andrenivohitra raha ny tandroany. Raha toka mbola misy tamin'ireo sasany tamin'ny kooperativa no nitaky 700 ariary tamin'ny mpandeha omaly, ny maraina teo efa niverina ho 900 ariary ny sarandalana. Androany zao nandeha 900 dia tany Analakely dia verina Alarbe. Tao aloha 700. Amin'izao efa miverina, efa misy petany efa napetaka an'izareo amin'ny any parabrise. Antoniny io sarandalana 900 ariary io raha ny fanehoan-kevitra ireo mpandeha taxi be hatrany. Vao mampiatra io sarandalana io ny fiara fitaterana dia tsy misy intsony ao fifamaliana eo amin'ny mpamily mpanampy sy ny mpandeha momba ny sarandalana. 180 900 ariary. Mety amin'ilay olona ilay izy mitady efa-jato manahira. Mety amin'ilay 900 foana ilay izy fa tsy hay hoe misy miteny hoe 700 valonjato tsy hay 900 aloha hatramin'izao. Raha misy pezitra misy fisy hoe 900 sarandalana natarina tamin'ny seza afara. Tsy ahivana fa misy ny fanaraha-maso ataony avy eo anivon'ny komuna Antananarivo Renivohitra, ny komisaria central ary ny ministeran'ny fitaterana ho an'ireo minima mampiakatra sarandalana mihoatra ny 900 ariary. Fa isokatra manomboka raha-pitso maraina ho an'ny mpampiasa fiara ny ampahandalana mampitohy Anosy sy Anosy-Patrana. Tsy ity ampahandalana ity izay tafiditra anatin'ireo ampahandalana 5 na reny ny ministeran'ny asa vaventy eto Antananarivo natao beton ny ampahany betsaka teknika izay fampiarana eny amin'ny faritra iva sy izay mora iangonan'ny rano mba hampateza azy araka ny fanazavana hiditra amin'ny andiany faharoa amin'ity asa fanarenana ireo lalana ratsy eto Andrenivohitra ity ihany koa ny ministera raha ny fanazavana. Andoniana Martina sy Nzara Randriantsoa. Efa mamarapara ny ireo pitsopitsony rehetra toy ny lalany mpandeha sisy ireo teknisiana misana ny fanamboarana ity lalana mampitohy Anosy sy Anosy-Patrana ity amin'izao fotoana. Lalana mirefy eo amin'ny 700 metatra eo. Nisy ny ampahany izay natao tara, ampahany betsaka kosa no tsy maintsy natao beton hitsinjovana ny fahareta ny fotodrafitrasa raha ny fanazavana. Ampahany betsaka ny voatery tsy maintsy natao beton. Ny eto Antananarivo efa fantatsika fa manana olana ngeza be amina resaka assainissement. Ny lalana vita amin'ny tara dia lalana tsy dia natao loatra ahazaka fitobahan'ny rano eny amin'ireny lalana reny. Anisan'ny fahavalo ny lalana vita amin'ny tara ny resaka rano. Dia izay no nahatonga antsika nijery hoe aiza ireo faritra tena ahitana fiangonan'ny rano ary manano sarotra ny famoahana n'ireny rano ireny ambonin'ny lalana. Ny beton dia
manana toetra izay ny rano dia vao maika mampatanjaka azy ary raha mpitso araka izany no hisokatra azo ifamezivezen'ny rehetra ity lalana mampitohana Anosibe sy Anosipatrana ity. Manaraka ny kalitao ny asa vita raha efa nahazo ny fankataovana avy amin'ny laboratoire LNTPB ny beton sy ny tara nampiasaina teto hoy ny minisitra. Mitovy tahaka izay ihany koa ireo ampandalana efatra novotaina tato anatin'ny enim-bolana teto Antananarivo efa hiditra amin'ny andiany faharoa indray ny asa. Ankehitriny tsika dia manomana ny andiany faharoa amin'izay ampandalana eto Antananarivo ihany misy fampitehana ngeza be ary mbola mipetraka foana ihany ilay filozofia ny teneniko teo izay tena ampandalana potika tanteraka ka mila famerenana amin'loniny no raisin'ny ministera ny asa vaventy an-tanana. Tafiditra anatin'izany ny lalana etsy Ambojiny Sotry, Andravoangy Rasalama, Androndra, Mahazoarivo ary Mandroseza. Ny antso ny mpampiasa lalana mba hikady sy hanaja ny fotodrafitrasa iombonana trano moa ny minisitra nandritra ny fidinana hifotsiny fanaraha-maso ny asa vita tetỳ Anosipatrana androany. Nanatanteraka fivoriana miaraka androany ny ministeran'ny asa vaventy sy ny vondrona JICA. Io fivoriana io izay entina hanamafisana ny fahaiza-mitatana ny fikojakojana ny lalana sy ny tetezana eto Madagasikara. Nosafidiana manokana ny firenena Japoney hiara-miasa noho izy ireo tena manana traikefa tokoa amin'izay resaka lalana sy tetezana izay hoy ny sekretera jeneraly ny ministera androany. Aorian'ity fivoriana androany ity dia hidina kianja avy hatrany ireo teknisianina avy amin'ny JICA sy ny ministera hamaritra ny asa tokony ho atao rehetra amin'ny fikojakojana ny lalana sy ny tetezana eto Madagasikara. Io asa io izay aharitra 27 volana. Fanampanazavana. Tatsika fa manana traikefa avo dia avo ny zareo Japonais ny resaka lalana sy ny tetezana satria ny Japonais dia miaina foana ao anatin'ny horohorontany. Izany hoe izay le fahaiza-manao an'izay zany no ampitainy aty amintsika. Ny JICA ao anatin'izay dia agence d'exécution napetraka ny zareo Japonais moa zany hiara-miasa amin'ny ministeran'ny travaux publics. 27 volana ny anina zany ny faharetan'ny tetikasa dia verina fa ao anatin'ny 27 volana. Zany hoe efa tia anelan'elantsika zao efa nanomboka ny izy. Ny phase 1 moa zany efa vita. Ny phase 1 dia resaka étude no natao resaka fijerena hoe inona avy le zavatra vidinana iny fotony zany miaraka amin'ny zavatra atao efa fantapatatra zany zay amin'izao fotoana zao dia mametraka amin'izay zany tsika androany ny plan de travail. Eo amin'ny vaovaon'ny tranga samihafa dia nogiazana ireo fanana ny voanalarory Andrianarisoa solombavam-bahoaka sady ministry ny HVM teo aloha tetsy Andoharany Fotsy Atsimondrano. Fampiarana ny didim-pitsarana nivoaka ny 17 Jolay lasa teo rehefa tratra indray nampiasa taratasy mbola tsy misy antoka itsy farany mitotaly any amin'ny 12 tapitrisa ariary ny fisolokiana nataony nandritra izany tsy naleon'ny saran'ireo entana tao an-trano. Ity androany ity izay iray amin'ireo tranga marobe na voatontonona ny voanalaroy Andrianarisoa. Fanadihadian'ny Sa Sylvain eo amin'ny sary ny Setra Andrianabo. Ireo seza, latabatra sy rehefa mbola entana tato amin'ity toeram-pisakafoana sy filanonana ity dia samy nosintomina tamin'ny voanalaroy Andrianarisoa avokoa ary natolotra ny fitsarana. Diso fatantsika mpanara-baovao loatra i voanalaroy Andrianarisoa, malaza no ireo fandikan-dalàna, ny fisolokiana sy ny fivadiam-pitokisana na voasazy azy ity solombavam-bahoaka sady ministra HVM teo aloha ity. Tamin'ity indray mitoraka ity, hofatrano no tsy noefainy, tafiakatra hatramin'ny 12 tapitrisa ariary. Niakatra fitsarana ny raharaha ary nampiarina avy hatramin'ny didy. Ao anatin'ny didim-pitsarana zany dia hoe paiement immédiat na chèque sans provision le izy. Dia nefany tsy voaloha le vola dia manatanteraka ny dingana manaraka zany zay hoe manao fanakiazana ny entana ao ataonay la vente to. Ny mbola voeto am-pelantananay aloha zao mbola 12 tapitrisa ariary. Resaka hofatrano zany izy hoe hofatrano tsy voaloha dia naloha tamin'ny alalan'ny chèque nefa tsy nisy le vola. Hoe mahafeno tsy mahafeno fa miankina amin'le la vente atao hitanareo. La vente moa zany hitanareo io dia miankina amin'izay vola azo eo dia raha ohatra moa misy ambiny dia miverina amin'ny tompony, tsy misy ambiny dia
manao manaraka indray manao saizy manaraka indray izay ny telojona no nandefasany voanalaroy ny taratasim-bola tsy misy antoka raha ny fanadiadinina tsy voalohany io fa efa maro ireo lasibatra raha ny loharanom-baovao raha tamin'ity taona ity fotsiny efa fandroany no voatony ny mpitsara ny anaran'io minisitra sady solovam-bahoaka teo aloha io mbola maro ihany koa ireo voafitaka izay milaza fa tsy maintsy ampiakatra ny raharaha marina fa tsy mandalo ny fitsarana olona ambony na haute cour de justice ny fanenjehana no ny fandikan-dalàna ivelan'ny asa maha-ministra sy solombavambahoaka azy Zandary, adjudant-chef iray miasa ao amin'ny groupement de sécurité d'intervention spéciale na ny G6 no nitifitra ny vady aman-janany omaly tokony tamin'ny 12 ora sy fefany alina fifamaliana izy mivady no ny disadisa arabola no ny andohany tsiraraha ity raha ny vaovao voarain'ny mpanao gazetinay ka nahatonga ilay Zandary nitifitra ny vadiny avy eo dia nitifitra ny zanany-drôlahy ary farany dia nitifiteny izy tsy nisy avitra moa miaina izy efa mianaka ireto fanadiadina Pobasiny nefatra no nanaitra ireo mponina mandina tao Ambatokely fokotany K4 Ivato Malialina tokony tamin'ny 12 ora sy fahefany nisy ny fifamaliana teo amin'izy mivady no resaka arabola ireo roalahy kely zanak'izy ireo kosa mbola natory tamin'io fotoana nisy ny fifamaliana io notifirin'ilay Zandary adjudant-chef avy hatrany teo amin'ny lohany tamin'ny basipoleta ny vadiny notifiriny ihany koa ny zanany-roalahy teo ambony fandriana ny iray 7 taona teo amin'ny tendany ary ilay zazakely faralahy vao 2 taona monja kosa teo amin'ny lohany havanana avy eo dia nitifiteny indray ilay Zandary ny groupement de sécurité d'intervention spéciale na G6 notifiriny teo amin'ny sofiny havanana ary nivoaka teo amin'ny lohany haviny bala ry tanàna akaiky azy teo ilay basina amin'ony ny vady aman-janany ny mponina manodidina izay naheno ilay Pobasiny nefatra no nampilaza ny Zandary noentin'ny Zandary namonjy hôpitaly moa ilay ramatoa sy ilay zazakely faralahy izay mbola nisy aina kanefa teny an-dalana dia tsy tanany ain'izy mianaka misokatra ny fanadiadiana momby ity raharaha ity ka nitoby-paritry ny Zandary Marim-pirenena talata maty no misahana ny raharaha Ho fanadiovana ireo sampan-draharaha isan-tsokajiny eo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka araka ny vinan'ny ministera dia totosa androany tetsy amin'ny sekoly ambony ny polisy etsy Ivato ny fifandram-pibaikona teo amin'ny tale vaovao an'ny filaminam-bahoaka Analamanga sy ny tale vaovao ny sekoly ambony ny polisy dirindra andalana tamin'izany ihany koa ny fametrahana galona ho an'ireo komisera no miakatra misa 17 mianadahy ho fankasitrahana azy ireo tamin'ny asa mendrika izay nataony felana Rakotoarisolo sy Asina Rafalinjanahary Lanonana telo sosina no totosaina tetsy amin'ny sekoly ambonin'ny polisy ENSP Ivato androany maraina teo amin'ny fifamindram-pibaikona teo amin'ny tale vaovao ny filaminam-bahoaka Analamanga sy ny tale vaovao an'ny sekoly ambonin'ny polisy teo ihany koa ny fametrahana galona ho an'ireo nahazo izany ho an'ity taona 2024 ity fifamindram-pibaikona ho fanatsarana ny asa amin'ny ankapobeny eo anivon'ny polisy pirenena sy fanomezana galona mariky ny fankasitrahan'ireo polisy tamin'ny asa mendrika nataon'izy ireo 17 ireo nahazo galona tamin'ity taona 2024 ity ka 2 tamin'izy ireo nahazo ny contrôleurs généraux teo ny nahazo ny commissaire divisionnaire de police ny commissaire principal de police ary ny commissaire de police première classe totosa somatsara izany tamin'ny fiaraha-miasa teo anivon'ny tafy na teo anivon'ny gendarme na ny fiaraha-miasa ny direction maromaro teto anivon'ny polisy izay ivina fa koatr'ireo polisy voasazy sy mandika lalàna ireo polisy rehetra mahafeno ny fepetra araka ny voalaza ny sata manokana ny feno polisy pirenena no misitraka izay galona izay raha ny fanazavana trany Efa ndala-pitsarana ireo taratasy-panadinana tamin'ny adina antsoratra ny fifaninanana idirana ho polisy ny avy eo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka amin'izao fotoana izao eto andrenivohitra avokoa ny fitsarana izany izay zara amina toerana roa ezahana ho vitaina ao anatin'ny 3 volana ny famoahana ny valin'ny fifaninanana izay atao ao anatin'ny Mangarahara arak'izao fanampanazavana izao ao anatin'ny fitsarana tanteraka zao ny atao anatin'ny anivon'ny polisy pirenena te hisotra manokana n'ireo mpampianatra izay niara-ny asa hatraminay hatramin'izay tamin'ny fanatotosana nyty concours ty ezahana votana faran'izay aingana zany mba tsisiny ny salasalana ampiadina amin'ny mety ho fanamboarana sanatria ny note centralisé eto Antananarivo daholo ny feuille de copie rehetrarehetra ny feuille d'examen ary
tsara ambona sy tsara afina tsy afaka hojerevan'ny olona hafa akoatra ny mpikirakira anazy zany enao amin'ny service central ny recrutement tsara mizara toerana anankiroa zany misy ho an'ireo niveau élève commissaire sy élève officier ny élève inspecteur eto Anosy ary ho an'ny niveau élève agent de police kosa eny Tanomora nisan'izy ireo misy eo amin'ny 100 eo eny amin'ny Fipatanimora ny eto Anosy kosa manodidina ny 20. Ny tsy fitovian'ny toetr'andro amin'ny fivoahan'ny vatsim-pianarana eny amin'ny ambaratonga ambony no tsy mampilamina ny fizarana ny vatsim-pianarana raha ny fanazavana nenty ny tale jeneralin'ny postra androany efa hita kosa ny olana makasika ny carte d'étudiant hipoketra ho iatrany izy ary efa navaoziny izany manome toky araka izany ny tenany fa tsy hisy intsony ny fisitra ny olana amin'ny fisitrahan'ny mpianatra vatsim-pianarana amin'ny alalan'ny hipoketra. Rojo Kristel Rakotomalala eo sariny Yves Chanel. Niteraka olana tamin'ireo mpianatra teny amin'ny Anjerimanontolo ny fandraisana vatsim-pianarana amin'ny alalan'ny hipoketra. Tony teo aloha ihany anefa izay fizarana vatsim-pianarana izay. Izany hoe misy ny tetiandro arahina ary izay tetiandro izay no arahin'ny postra ka izay tonga aloha no mahazo vola voalohany raha nambara ny tale jeneralin'ny postra malagasy. Tena olana zany amin'izao fotoana izao anisan'ny olana moa zany tsy mbola tena mifankazatra amin'ilay karta hipoketra ny mpianatra zay natao hampiasa ilay karta hipoketra. Dia mbola ohatrany hoe mbola mampiasa ilay fahazarana tanora zareo hoe aleona ihany milahatra. Nefa tsy misy tokony antony andehanan'ilay mpianatra zay efa manana karta andeha hilahatra intsony fa afaka tonga dia mandeha makany amin'ny dabo izy. Ilay mpianatra zany tokony tsy mbola andeha hakan'ilay vola raha mbola tsy nahazo message. Manoloana ny tsy fahatombanana ara-teknika kosa indray dia nanome toky ny postra malagasy fa efa narenina avokoa ireo lesoka amin'izao fotoana izao. Kena fa ny hoe nisy somary indro kely teo aloha teo zay moa tena teo hoe niezaka tsy niteny zay fa nanatsara n'ilay asany nataonay. Nijery an'ilay hoe aiza mbola misy madinana tokony ho teteniny, aiza mbola misy tokony amboariny, aiza mbola misy tokony ho atsarainy, aiza mbola misy tokony hoe mba tena tsy isian'ilay réclamation intsony amin'ity resaka paiement-na bourse ity. Amin'izao fotoana izao dia afaka mahasamy laza aminareo zahay fa efa tena efa mandeha tsara ny paiement-na bourse ary efa tena efa na misy ara ny ataontsika hoe réclamation efa tena efa raha zay kely fa tsy ohatran'ilay taloha tany amin'ny voalohany intsony. Ankoatra ny fandraisana vatsim-pianarana dia carte visa ihany koa ny hipoketra azo ampiasaina amin'ny fanaovana paiement en ligne. Mitombo tsy akijanona ny filana amin'ny fampiofanana arak'asa misy eto amintsika ary saika tsy masahana ny isan'ny tanora te hisitraka izany ireo ivon-toeram-pampiofanana sy ny lycée teknika izay manofana arak'asa izay misy. Manao fitsidiam-paritra amin'ny tapany Atsinanana Nosy dia ny faritra Alaotramangoro Atsinanana ary Analanjorofo ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa hijerena ifotony ny olana misy ny filana ary ahafahana mandrafitra ny politika ny fampiofanana arak'asa ho an'ny tanora malagasy. Tsairandremaro. Raha ny ao amin'ny faritra Alaotramangoro manokana dia mahatratra 9,000 mahery ny tanora misitraka ny fampiofanana arak'asa amin'ireo ivon-toeram-panofanana sy ny lycée teknika. Mbola ho ampitomboana ny ivon-toeram-panofanana eto amin'ity faritra ity satria raha ny vinan'ny fitondram-panjakana dia eto Moramanga no ametrahana ny toerana malalaka lehibe ahafahana manangana orinasa samihafa ka azo vahana amin'izany ny orinasa Afakaba mpanjaitra fitafiana izay ho ahondrana ny ivelany. Nisy projet présidentiel izay ny annonce izay nataon'ny Andriamatoa Filoha mikasika centre de formation dia anisan'ny zavatra niresahanay koa zany izy io satria manontany moa zany zay hoe inona ny ilaina ty Moramanga ty dia nireo moa zany laza hoe fa anangana misy projet izay irana amin'Andriamatoa Filoha mikasika zone franche textile ka mba mangataka reo hoe mba asiana zay filière coupe et couture afahandreo ankizy ireo miatrika an'izay fiofanana resaka coupe et couture dia mba hanaovana ny formation dia amin'izay koa rehefa mitsangana zany le orinasa io dia miteraka asa izy ho an'ny vahoaka, ho an'ny tanora, ho an'ny vehivavy. Teto Brickaville indray dia nisy ity ivon-toeram-panofanana izay natao filamatra ity saingy miantona ny asa noho ny olana ara-taratasy
anao ny herin'ny rehetra ny fanjakana ahafahana mamita izany amin'ny taona 2024 hoy ny minisitra. Nitsidika ny lycée teknika teto Brickaville ihany koa ny minisitra sy ny délégation notariany ka nitafa mivantana tamin'ireo mpiasa sy ny mpitantana momba ny olana samihafa izay setrain'izy ireo. Io anisany foto-drafitrasa izay antenaina hoe ho vita amin'ny taona ho avy ary faharoa manaraka an'izany nitsidika an'ity lycée technique ny aty professionnel aty ny tenako satria be dia be ny hetaheta sy ny fangatahana izay nataon'ireo mpanabe ato anisan'izany tsy ampy zany ny salle de classe, tsy ampy ny fitaovana nefa ny olona te andray an'izay fofanana sy izay formation sy hiditra amin'ity lycée technique ity betsaka nefa ny capacité d'accueil. Nitondra fanampiana ara-pitaovana ho an'ny lycée technique teto Brickaville ny minisitra ahafahana manangana toeram-pidiovana izay tsy mbola misy eto. Raha ny androany moa dia nanolotra marim-pahaizana ho an'ireo tanora 27 izay navita fiofanana fototra momba ny asa tao Fianarantsinanana. Ministry ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa mbola hoarantsika amin'ny fotoana manaraka ny andindin'izay fa mahasarika tanora maro ny journée des métiers humanitaires tamin'ity andro voalohany ity. Hetsika izay karakarain'ny ONG iraisam-pirenena miasa eto Madagasikara miaraka amin'ny commune Antananarivo vohitra etsy Analakely. Tolotrasa maro mifandraika amin'ny tontolon'ny fahasalamana, ny fanjarian-tsakafo, ny fanabeazana no aseho mandritry ny 2 andro. Ho an'ny androany dia betsaka ireo tanora izay tonga teny an-toerana no efa nivimbina ny antota taratasy momba azy ireo na ny CV. Androniana Martina Sinjara, Randriantsoatra. Totosa androany tetsy anosy ny fifiamindram-pitantanana teo amin'ny tale-pirenen'ny CBM Madagasikara teo aloha Lila Ratsifandriamanana sy ny tale vaovao Satri Ramarson. Ny CBM izay fikambanana iraisam-pirenena manampy ireo olona sy fikambanan'ireo olona izay manana fahasembanana mba ahafahan'izy ireo miatrika ny fiainany. Eo ihany koa ny ady sisika ataon'izy ireo amin'ny fampanajana ny zon'ny olona manana fahasembanana. Ohatr'izay dia misehatra amin'ny fampananana asa ireo tanora izay manana fahasembanana ihany koa izy ireo. Fanampanazavana entin'ny tale-pirenen'ny CBM vaovao. Momba n'izany zon'ny olona manana fahasembanana izany efa misy izay lalàna izay. Efa nakatony fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zon'ny olona manana fahasembanana isika eto Madagasikara. Ary ireo lalàna maro isan-karazany mikasika ny fiainan'ny olona manana fahasembanana sy fiainam-ponina amin'ny ankapobeny dia efa nandrifina amin'izay fifanarahana iraisam-pirenena izay. Raha amin'izay lafin'izay zany dia azo tenenina hoe efa betsaka ihany ny vitantsika eto Madagasikara kanefa maro ireo izay mbola miandry. Satria eo ny fankatoavana ny fifanarahana iraisam-pirenena, famoahana lalàna isan-karazany fa eo indrindra le fanovana le toe-tsaina eny fotony mihitsy ho an'ny fiarahamonina malagasy izay mbola manilika ny olona manana fahasembanana. Ary izay ny andraikitry ny CBM global eto Madagasikara dia ny mikendry ny hanova ny rafitra izay efa misy mba ho hampiaty kokoa ny olona manana fahasembanana ary mikendry ihany koa ny hanangana, hanorina rafim-piarahamonina mampiaty ny olona manana fahasembanana ka tsy hanilika na iza na iza. Fa ny tolakandro teo kosa dia nitokana ny Hôtel des Finances sy ny bureau-paritry ny ministeran'ny mponina, ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy ao Mahajanga ny filoha Andry Rajoelina nafana ny fandraisan'ny vahoaka ny Mahajanga azy ary nankasitraka ireo zava-bita maro any an-toerana kosa ireo vahoaka izay mpisitraka izay foto-drafitrasa izay. Judikela Randrenirina sy Anto Rajandray Beatrany. Ny faritra Boeny no manana ity Hôtel des Finances faharoa notokanana eto amin'ny nosy ity. Isan'ireo enina efa miorina amin'izao fotoana. Hitondra ny sampandraram-panjakana manakaiky ny vahoaka ary hanamora ny filandrarany tanjona nametrahana azy satria hifindra hitambatra eto avokoa ireo sampandrarany fitantanam-bola rehetra sy ny ampahany amin'ny fahatseranana. Ho mora kokoa noho izany ny fikirakirana sy ny fampitanareo antota taratasy sy ireo raharaha.
Tarigetra napetraka raha teo amin'ny fametrahana azy ity no hoe fitantanam-bola sy fitantanana ra-panjakana mahomby ary moderna. Ny fanavotana ny Madagasikara tsy vita ao anatin'ny herintaona, tsy vita ao anatin'ny roa taona, tsy vita ao anatin'ny telo taona, fa efa betsaka ny vitantsika araka ny teneny hoe Rome ne se fait pas en un jour. Ary ny transformation de Madagasikara koa dia tsy ao anatin'ny ray andro fa matokisonareo tsy maintsy tafita Madagasikara ary tsy adino tsony koa i mahajanga tompo lasy tompo vavy ary manam-pofony zany ny zavatra tokanatsika eto androany. Ekeny asatsy ekeny. Zay no itokanatsika n'ity trano be mijoalajoala manaraka ny fenitra hôtel de finance ity. Ny tia hôtel de finance ity ny tanjona dia ny hoe ny fitondram-panjakana manakaiky ny vahoaka, mikarakara ny vahoaka, manasoa ny vahoaka. Kara teo aloha ny fandraisana pension any amin'ny toeran-kafa, ny fandoavana ny karama mampiasa-panjakana any amin'ny toeran-kafa, ny fandoavana etra any amin'ny toeran-kafa, ny fisiny zao hôtel de finance zao dia ato daholo ny asa rehetrarehetra mikasika ny fitantanana sy mikirakarana ny volam-panjakana dia apetraka ao anatin'izao foto-drafitrasa lehibe sy goavan'izao. Raha diny foana i mahajanga hatramin'izay tao anatin'ny telo taona sy tapany monja dia maro ny foto-drafitrasa napetratsika. Ahitana birao 20 efitrano fivoriana goavana 3, salana informatika ary ihany koa ireo faritra teknika maro hafa ity hôtel de finance ity. Teto Mahajangatrany, teto amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa dia nitokana ny filoham-pirenena sy ny ministry ny mponina sy ny fiainana sosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy Androany Tolakandro, ny birao ny fitaleavam-ponina sy ny fiainana sosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy izay. Isan'ireo akora simika atahorana indrindra maneran-tany ny fira mainty na ny plan, ny ankizy sy ny vehivavy mitondra voaka no tena tandindondoza amin'io fira mainty io, kanefa ny 120 isanjato ny loko miparitaka eto amin'ny tsena anatiny dia ahitana ity akora miteradoza ity avokoa raha ny vokatra ny fanadihadiana nataon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy ny volana Jona 2024. Manoloana izany tena metraka fenitra amin'ny fahafahana mampiasa fira mainty ny fanjakana amin'ny famokarana loko eto Madagasikara. Andriniana Martina. Metaly mavesatra no sady manapozina ny fira mainty na ny plan izay fahita amin'ny vatoaratra, bala, firavaka, kilalaon'ny ankizy ary loko. Loza mitatao ho an'ny fahasalamana sy ny tontolo iainana raha mihoatra ny fatran'izy ireny. Anisan'ny voatsikajy marefo ny vehivavy mitondra voaka sy ny ankizy latsaka ny 5 taona. Mahatonga ny fahatarana ara-tsaina, fahatarana amin'ny resaka famalinana sy fahakingana ary raha betsabetsaka ny fira mainty azon'ilay zaza dia mety hiteraka koma na le mifanintona ary ny tena faratampony moa zany dia mety hiteraka fahafatesan'ilay zaza mihitsy ny fira mainty. Tsy tokony ohatran'ny 70 particules par million ny fatran'ny fira mainty amin'ny loko ampiasaina raha ny fenitra. Mbola nahitana fira mainty mihoatran'ny 1 particule par million nefa ny 120 isanjato n'ireo karazana loko vokarina teto Madagasikara raha ny fanadihadiana natao tany amin'ny volana Jona 2022. Le resako teo hoe 90 particules par million ny fenitra tokony izy fa ny antsika moa zany niotra avo zato eny ny ampiasaina dia ankehitriny efa azo lazaina fa manaraka ny fenitra NMG 421 io isika eto Madagasikara ary etanina ny secteur privé izay misehatra aminatin'ny famokarana ny loko mba anaraka zany fenitra zany. Miroso amin'ny fanafoanana fampianana ny fatran'ny fira mainty araka izany Madagasikara nampahafantarina omaly tamin'ny alalan'ny atrikasa moa io fenitra nasionaly NMG 421-1 ho an'ny loko ampiasaina eto Madagasikara io.
fa ranomaso ny an'ireo mpankafy toy izany ihany koa ny an'ireo mpanakanto namana sy ireo mpifanerasera tonga marobe nanome voninahitra sy nampahery ny fianakaviany Loïc Rakotonerina na Irak Roots tetsy amin'ny Palais des Sports tetsy Mahamasina ho Malialina. Samy nitanisa avokoa ireo nanontanian'ny mpanao gazetinay fa niavaky Loïc Rak Roots ny toetrany kantony sy ireo mamy izay navelany eo amin'ny tontolon'ny mozika ary atao fitaratra ireo sonataony teo amin'ny fiarahamonina ho iatrany ireo nanontanian'ny mpanao gazetinay Sa Sylvain Setra Andrianabo ary Denilson Barniaina. Ireo hira nankafiziny Loïc Rak Roots safony fahavelony miampy ireo hira rehetra nosoratany no niarahana nala ny fahangina ny fianakaviana teto amin'ny Palais des Sports ho Malialina. Niarahany zaka ny fahorinina ny fankahery ny rehetra ny amin'ny fahalasany andrareziny mozikan'ny lalana na ny muzika urbaine. Tsy nifidy taona izy na dia everina ho tanora ary no nokendreny. Teo ny fahaizany manoratra, ny fandrindrany miavaka ary indrindra ny feony izay tsy manam-paharoa. Tsy ho adino avokoa ireny fa hitoetra hoy ireo mpankafy. Tena letalentany izy tena miavaka izy tena manana feo miavaka izy tsy mitovy amin'ny mpanakanto rehetrarehetra izy fa tena miavaka dia anisan'ny hoe fanotronana azy hoe fanomezam-boninahitra anazy farany zany dia manao adidy aminazy ho anay mpankafy tena idole. Le mozika leria zany plus ko leria manao mozika urbaine fa leria miavaka raha samy tanora le afatra apita leria zany tena hoe hita mihitsy hoe misy famoronana le zavatra atao leria otonko hoe samy matanora dia tena misy famoronana le zavatra atao leria. Mahatsiaro anazy dia izay nanosika anay ho aty satria nandonanay daholo ny parole ny hatrizay. Raha izay ny fahatsiarovana ho tanan'ireo mpankafy ny an'ny mpanakanto olo ny serasera sy nanao ireo ezaka rehetra mpandrosin'ny mozika ny hotadidy mozika anjara fitiavana sy fiainana nataony Rak Roots midika fahasahina goavana eo amin'ny zavakanto. Ary mbola tamin'ny afako maly alohan'ny nahafaty anazy mbola niresaka amiko izy satria manao asa fanasoavana zay izy dia nikasa handeha tany amin'ny Versambava sy Antalahy iny izy dia teny amiko hoe mba jereo zokobe mba manana camion ara laho izy fa te hanatra zavatra ho an'ny ankizy rehetrarehetra dia nomenay camion mihitsy iny fa ataona moa fa iny ny anjara. Izy aloha mamorona tena mahay mamorona izy tena zavatra mozika lery hafa mihitsy na ny texte anazy tena hafa mihitsy dia izy koa moa nisan'ny namako tena akaiky anahy mihitsy. Androany atoandro no nanainga ny razana Iazo Anantsirabe, toerana nahabe sy ny kolokolo ny talenta ny Loïc Rak Roots. Ho andrasanao ny Zoma sy Sabotsy mialohany hanomezam-boninahitra azy ao amin'ny fiangonana Loterana Antsirabe. Aorian'izay iverina eto amin'ny faritra Analamanga ary ho asitrika etsy amin'ny fahasan-drazany etsy Avarabohitra tsy afaha. Dia izay ihany koa no mamarana ny tapany voalohany tamin'izao fampahalalam-baovao izao toy ny mahazatra dia ny vaovao avy any amin'ny faritra no arahanao anaty ny tapany faharoa amin'izao fampahalalam-baovao izao. Rose Christelle Rakotomalala no hiaraka aminao anaty ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay rehefa avy eo. Aorian'izay rehefa avy eo amin'ny sivoralina kosa dia manome fotoananao ny tenako anaty ny fandarana dinika ambany tafitrano na ny tata izay arahana amin'ny ben'ny tanàna ny Bekily avy any amin'ny faritra Androy. Manome fotoananao ary rehefa avy eo. Tontosa ny folakandro ny alakamisy faraka amin'ny 20 Jolay teo tao amin'ny efitrano malalaka ny distrika ny Moramanga ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny lehibe ny distrika teo aloha Andriamatora sy Olonjatovo Parany Alay izay andeha hisotro ronono rehefa nitana io andraikitra io teto Moramanga nanomboka ny 13 Septambra 2024.
sy Andriamatoa Rakotoniaina Edi Marco, lehibe ny distrika Voatendry, nandritra ny filakevitra minisitra natao ny alarobia fa 9 Jolay lasa teo. Lara-pahamehana avokoa ny zavatra rehetra, hoy ny lehibe ny distrika vaovao. Fa ny fametrahana lamina ao amin'ny fandriam-pahalemana ato anatin'ny distrika sy ny ady amin'ny kolikoly ary ny fanomezana toana ireo commune ato anatin'ny distrika ny Moramanga no tena anaovana ezaka manokana. Fametrahana lamina ao amin'ny fandriam-pahalemana dia eo ihany koa ny fiadiana amin'ny kolikoly fa ny tena tsindriko zany dia ny fanomezana toana ireo commune eto anatin'ny distrikany Moramanga satria maromaro ihany ny commune manan'olana eto ao amin'ny fitantanana sy ny fampidiram-bola eo anivon'ny kitapom-bolan'ny commune. Ratsivina moa dia manana commune 320 ny eto amin'ny distrikany Moramanga ary tsy hitsabaka amin'ny raharaha fitantanana eny anivon'ny commune akory ny distrika fa hanampy azy ireo mba hanatsara izany fitantanana izany, hoy hatrany ny lehibe ny distrika vaovao.